Mbola eo amin'izay taranja hazakazaka lavitr'ezaka izay ihany fa somary fohifohy izy ity mini marathon izay nokarakarain'ny fikambanana mpanao asa soa Rotary Ainga sy Rotary Mahamasina izay tafiditra indrindra ao anatin'ny hetsika amin'ny fankalazana ny fanentanana ihany koa ny marimarina amin'ny fiadiana amin'ny lefakozatra. Niainga tetsy amin'ny Akorondrano tetsy amin'ny Jesosy Mamonjy ny faninanana ary nipaka teny amin'ny kianjan'i Mahamasina. Fahombiazana tanteraka ny an'ny Rotary Ainga sy ny Rotary Mahamasina tamin'ilay hetsika hazakazaka mini marathon 11 kilometatra sy 6 kilometatra izay notanterahana androany teto amin'ny tanànan'Antananarivo. 1500 no mpihazakazaka nandray anjara izay niainga tetsy amin'ny tsangambaton'ny Rotary etsy ampitan'ny Jesosy Mamonjy etsy Ankorondrano. ary teny Mahamasina no fahatongavana. Rotary teto zao, Rotary Club Antananarivo Ainga sy Rotary Club Antananarivo Mahamasina dia ilay Urban Trail édition 2014. Izany hoe hazakazaka manerana ny tanàna sy ny totohitra Antananarivo izany izy ity. Dia misy karazany roa ilay izy an, 6 kilomètres 200 ary 11 kilomètres 500. Dia be dia be ireo orinasa nandray anjara, be dia be ireo olon-tsotra nandray anjara. Izany dia entina hanohanana ny adin'ny Rotary manko dia miady amin'ny atao hoe lefakozatra na ataontsika hoe poliomyélite sy ny séquelles izany poliomyélite izany dia efa vita izany ity hazakazaka ity miaraka amin'ny fédération ny athlétisme izay nanohana tamin'ny fikarakarana azy rehetra. Tafita tanora. Tafita ve ilay hafatra raha ho anareo mpikarakara? Tena tafita mihitsy satria efa 1000 mahery, 1000 mahery, efa ataontsika hoe 1500 any ho any angamba raha ny ny ataontsika hoe tombatombana natao no nanao izany hazakazaka izany. Nitondra fanazavana mikasika indrindra ity hetsika ity ny filohan'ny Rotary Ainga, Andriamananarivo Lalatiana. Araka izany dia toy ny mampirisika ny tanora ny manao fanatanjahantena indrindra ny mihazakazaka izany. Teto dia tsy ny vokatra no zava-dehibe fa ny fandraisana anjaran'ireo rehetra izay tonga nanohana ny antson'ny Rotary Miainga sy ny Rotary Mahamasina. Dia iny fanadihadiana ihany koa tompolahy sy tompovavy no mamarana ny fandaharantsika amin'izao hariva izao. Ialana tsiny ho anao tany an-tokantrano tany nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany noho ny fahatapatapahana noho izay fahatapahan'ny herinjiro izay tety amin'ny faritra Akorondrano. Isaorana betsaka ianao tany an-tokantrano tany nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany, tsy niala tamin'ny fahitalavitra Ama TV. Dia izay tompolahy sy tompovavy no masaka azo naroso tamin'ity hariva ity. Dia mametraka ny veloma ho mandra-pihaona ho amin'ny herin'ny anio toy izao indray.